Fisaorana Radio L'Ambassadeur ho anao indray izao. Rovi-damba ririnina. Nilalao ny tantara, Solofo, Lidje, Eva, Simonette, Sahondra ary Aina. Or Paty a! Paty! Mifohaza teo ndry. Zao ve mbola matory ao ihany? Fa eritreretin-dry fanfiry moa zao andro zao? Zao mbola tsy mifoha. Bebe koa zany. Iza moa no eritreretin-dry andro sakafon-dry? Za ndray? Za nge tamin'ny alina mbola nanao devoir dia ela be vao natory e. Tsy te hahalala an'izany aho fa nifohaza teo. Sao dia mieritreritra ny tsy hanao raharaha eo ary aho. Efa miteny aho zay. Zay nge raha vao tara bebe dia voasazy e. Tsy te hahalala an'izany aho a. Efa niteny aho hoe mifohaza maraina. Ndry izay amin'ny alina tsy mianatra akory fa mety manao zavatra fotsiny ao am-pandriana ao. Inona izao no Bebe atao koa tao? izany, devoir ho'ako. Fantatro anie ny ataonareo ankizy e. Fa zatrao ka, tsy mikisikisina eo. Eny e. Inona avy ilay raharaha atao moa izany e? Ndeha aloha andrahoy ny vary. Dia koseho ny trano, matsaka koa ndry vao miala teo. Bebe aza aiza kosa e! Za antsy indray zany no heverindry fa hoe andeha hatraka ary. Ka maninona moa aloha raha mba manakarama mampatsaky e? Manambola anakaramana zany nga ndry? Hum, bebe koa nge tsy. Tokony le vao maraina be iny ndry matraka amin'iny tsy dia misy olona. Zao zao tsy efa olona takan'inona milahatra ao? Aleo zany raha hariva indray ko. Fa ndry ve adala e? Fa nga ve ndry fa misy rano tsony ao? Na ny sasandry ara zany inona? Andeha tsy misasa? Mba mieritreritra ihany ry Paty a! Tony ko anti-baviko zitombelona. Dia zao an, andeha hilahatra pension aho rehefa avy eo dia mety tsy mety tsy tafody atoandro, dia varin-dry ihany andrahoina, tonga dia andrahoa maraina dia fonosy ao, za tsy afaka manao ininona. Zay an! Eny e! Dia melena teo amin'izay hoa. Inona indray izao ny excuse ndry? Isan'andro isan'andro ry dia tara foana. Sao dia tsy hianatra intsony ary ndry ity? Mifona moa madama e. Mifona mifona. Tena leo mihitsy aho an. Inona moa no tsy efa sazy natao an-dry? Mbola io ihany ndry izao. Jereo ange ity paozin-dry e. Misavoritaka ohatran'ireny inona ireny. Ary ndry ity nga moa tsy mijery fitaratra miala any an-trano? Ko izay tsy manana ko. Jereo ange ny volon-dry e. Tsisy fidy koa. Hadinoko. Tovovavy be ohatr'izao ndry ko tsy mahakarakara tena. Zahay tamin'ny ray aman-dreninay 12 taona dia efa may ny retraretra mihitsy na raharaha ity na fikarakarana vatana ity fafa tokotany zay vao mandeha mianatra fa tsy manao ohatran-dry izao. Dia inona indray izao no nahatara-ndry izao? Humm. Tsy tafafoha maraina aho moa ao aminay koa tsisy famantaranandro. Ry kala kely ity a! Aza be mandainga. Ao aminareo ve dia tsisy telefaonina? Ohatran'ny tsisy eo madama. Aza mampiresaka ry kala kely ty a! Tena marina ange izany e! Humm, za ary nge tsy mipetraka ao amin'ny mamanay sy dadanay fa ao amin'ny bebe anay e! Fa ahoana? Ny mamanay efa maty dia dadanay tsy haiko! Dia bebe anay no ipetrahako izao. Dia izy koa ary ohatran'ny masiaka be ery. Eny e, na amin'iza na amin'iza no mipetraka dia ny raharahanay tsy maintsy atao foana isan'andro isan'andro. Ohatr'izany ihany koa ny fanajana fotoana aty am-pianarana. Tokony tsy ho tara mihitsy ndry. Sao dia eritreretin-dry fa ndry irery ary no tratran'ny ohatr'izany. Za ary nge madama tsy afeniko anao fa isa-maraina aho tsy dia misakafo izany e! K'indraindray foana vao mba mihinana. Izany ve? Ie. Fiainana daholo izany ry Paty a! Fa miezaha tsy ho tara. Mankaleo be mihitsy manko mahita an-dry isan'andro isan'andro eo. Na ny ankizy aza gaga mihitsy. Eny tompoko. Ndana amin'izay miditra ary. Misaotra betsaka madama. Bebe ô! Ahoana izay? Mba soniavo kely ity bulletin-ko ity e! Eto aty aza. Fa nanahoana izy tao? Io izy io. Inona no hitako amin'ity sy tsara? Andeha aloha re vao solomaso. Ohatran'ny tsy ato a! Teo mbola zavatra teo! Tsy eo! Ka jereo amin'ny manodidina eo fa tsy maintsy ao izy. Vao tamin'ny maraina anie no napetrako teo ry Paty e! Tsy eo! Ny akamoan-dry koa. Sao dia zavatra ratsy ny ato matoa ndry mody mihanahana eo. Tsy eo ilay izy bebe fa avy dia mba soniavo fotsiny lony a. Tsy manasonia an'ity aho ah raha tsy hitako tsara. Fahafaha firy ndry? Firy moyenne? Faha 37 ah. Ahoana tsara hoe ry Paty? Faha 37? Hampianatra firy izany? 45. Andry akaiky ô! Fa inona no ataon-dry any am-pianarana any tsy mianatra? Dinga izany gisitra e! Mitana ny lohalaharana any amin'ny farany. Mba mieritrereta ry Paty a! Ny fianarana anie no antoky ny hoavinareo e! Ka ilay izy nge sarotra be bebe moa za efa miezaka ihany e! Zavatra tsisy nataonay akory no nampidirin'ilay mpampianatra tany. Aza be resaka eo ndry. Dia ahoana io izany? Ahoana io note ratsy io? Miezaka indray manaraka ko. Zao a! Raha vao tsy miezaka tsara ndry amin'io fianarana io dia ajanona mihitsy fa mandany lera fotsiny. Aiza koa moa bebe a! Zay e! Ao fa hiezaka ary aho e! Dia mba soniavo amin'izay ary moa ilay izy e! Omeo stylo azy. Claude a! Fohaza teo amin'izay ianao aloha fa andeha hiasa aho. Aleo rehefa kelikely moa e. Henoy kely vetivety ary aloha fa maika aho sao tara eo. Io vola a! Sakafo atoandro. Ohatrinona izany? 5000. 5000 ve ho ampy sakafo ireo ankizy ireo e? Ampy izany mba tsy hitsitsy eo moa za ary saika hiteny anao hoe ny laokanareo atoandro avy dia ataovy mahampy ny hariva koa. Dia tandremo hilokalokanao any indray ny vola a! Za aza tsy niloka mihitsy zay fa tsisy vola. Ny ankizy tsy misakafo ato ataonao ohatran'ilay indray mandeha iny eo indray ko. Fa hitanao koa ve izany? Tandremo ary. Lasa hoa zay a! Dia mirava amin'ny firy hariva? Amin'ny enina sasany. Lasa miha-taraiky mody izany a! Tadidinao aby ve izay hafatrako izay? Ao fa ataoko eo izay mampety azy ary e! Dia mba alamindamino moa ny tranontsika e! Le ankizy anie no manakorotana an'io fa trano ampiringo foana io alohan'ny hivoahako ny trano e! Mahamenatra olona ery izao raha misy miditra ato. Oay! Saika hadinoko, avia vetivety anie ianao e! Maninona raha mba mena vola kely ihany aloha fa ohatry ny maharary be ny andohako izany. Zay ny anao Hividanako jereo. fanafody. Io fimamoanao io ihany izao mahatonga an'izany. Aiza mandatsa moa e. Aiza ve ko ianao omaly izao tena tsy nahatsiaro tena mihitsy nge niditra ny trano e. Hay, jereo ary izany izy ohatran'ny manefintefy be mihitsy. Humm. Tsy manam-bola omena anao aho ka. Ny toaka no ajanony dia izay. Ny anao koa izany raha vao za no mangataka dia tsy mba misy mivoaka mihitsy any aminao any. Dia tsy mba hisy tahiry mihitsy ve any? Tsy manana hoa za. Zay fa lasa ah. Dada, inona indray ity tavoahangy hoentinao ity? Hum, tsisy idiranareo izany. Eny dia isan'andro izao ve ko? Ka raha mba mahasoa ahy le izy ko. Fa angaha tsara izy io e? Mety amiko le izy sady manafaka aretin-doha. Ny ahy koa ary izany lohako ohatran'ny maharary ko. Ao mba omeo kely e! Aiza miadaladala rankizy a! Za koa mba hanandrana. Aiza mitsalotsalo eo ah! Ao moa dada fa mba kely fotsiny e! Tsy mety aminareo io. Ka dada mihinana an'ity foana isan'andro ko mety tsara zany. Ka raha vao tsy mihinana dia ohatran'ny somary marary dia izay no ihinanako an'io fa tsy mety Sady aminareo tsy aleon'i io dada an. mba ato an-trano izay no manandrana toy izay any ivelany. Sady nareo roa vavy koa tsy ampy taona rahateo. Dia maninona? Tsy dia manjary tsy mety, helohan'ny lalàna izany. Ka zay nge ato an-trano hita ho aho, ato an-trano fotsiny ange anie no misotro fa tsy hoe any ivelany. Aa apetraho hoa. Mihinankinam-poana nareo. Reto ankizy reto le reto sarotra tenenina mihitsy. Maty. Zay efa tenenina mbola atao ihany. Mihinankinam-poana. Maty amin'ny vavako. Loza izany. Izany ve ry dada no hohanina isan'andro ato? Koa efa miteny aho hoe tsy mety aminareo io. Toa maivay be ny ambavafoko le. Zay, harary amin'io ny vavoninareo. Mihinankinam-poana mihitsy ry dada tonga. Tsy azonareo ny tena antony hisotroako an'io. Kay ve ohatr'izany tia toaka. Fa nareo Sady mieritreritra hoe mangidy mamo no nga io? masiaka. Ko io dada mihinana isan'andro isan'andro io eritreretiko mba zavatra tsara be. Ko ny ahy efa mandeha ho aziko. Zay sahady dia tonga aty amin'ny atidohako le izy. Mampijaly tena mihitsy dada ity. Minana hanina haingana aloha fa sao ataony omby jaly eo nareo. Aleo hohanina aloha io henan'i dada io. Aa, vary zao no tokony hohaninareo roa. Masaka ao ny vavony. Hay! Tena fanina! Naninona? Fanina be akia! Hay! Fa angaha lany be da be e? Ka nosotroiko daholo ny amin'ilay an-dry teo ko. Ndeha hamonjy fandriana kely aho aloha ka. Hay! Nga zany dada efa masaka ny vary? Aa mbola tsisy vary masaka aoko. Miandry anareo roa vavy zao ny mahandro an'ilay vary. Ô ry dada a! Andro efa amin'ny firy ve zao dia mbola tsisy vary masaka ihany? Ataoko vetivety io dia masaka. Dia inona ny laoka ao? Izy io ravim-bomanga io. Andriamanitro. Sa ela be ndana mividy mofo anana etsy ampita etsy sa atao laoka? Henjana. Voandrehatra afo izany? Ie, ny iray mividy an'ilay laoka ilay mofo anana dia ny iray mandrehatra afo. Fa Kay raha zay haingankaingana. fanina be iny ko andrehatra afo anao inona indray? Zay efa tenenina ko. Fara! Clara! Ohatry fa aiza koa ary ireny ankizy ireny? Ato an-trano maizina be, jiro tsy mirehitra, ary fofon'inona koa ary izany henoko izany? O rankizy a! Ohatry. Ratsy mihitsy aloha ampiretiko ity jiro ity fa mahakamo ahy ireny. Andriakiaky io. Fa inona reto? Fa toa matory sady rankizy nareo a! Ay izany. Andriamanitro ô! Rabofy ry ty a! Fofona inona izany? Fohaza teo aloha. Maty Andriamanitra fa toa mamo reto! Ah, tsy hitany aho mba nirevirevy niaraka tamin'ny. Niaraka tamin'iza? Raben e. Andriamanitro ô! Niaraka tamin'i dadako izy e. Izy izao lasa nivoaka kely any. Fa inona mihitsy rankizy izao ataonareo izao a? Calme ianao fa izay anie taty any tsy mivoaka e. Hita hoa. Claude koa dia efa manaonao foana mihitsy. Bota kely anankiray fotsiny nitambaranay teo nge e. Ankizy kely ireo koa ve dia mena toaka? Tjo. Sao mba hanandrana mama fa mbola misy kely ao. Cii, mangina aloha fa reto dia efa adala mihitsy. Tsy mety ange izao ataonareo izao e! Toaka ve ny sotroinareo nefa nareo vehivavy? Neny dadanareo ary efa tsy fidiny. Ka ny ataon'i dada ihany no ataonay ko. Jereo nge reto nareo e! Shh! Sady anay angamba mihinana matetika mama. Halako ery. Aza mamerina an'izao tsony nareo fa hidiran-doza amin'izao a! Hendry e! Fa misy inona ato? Claude a! Iza moa niteny anao hoe miotoka ireo ankizy ireo? Jereo ange izy e! Nanome toaka ahoana? Tsy nampisotro an'ireo aho a! Ka reo izy ireo e! Mamo! Maty aho fa nosotroin'ireo ilay zavatro tao. Ka ianao koa ne manaonao foana e! Ato an-trano ve dia asiana toaka mipetraka? Ka ataoko aiza indray ary e? Ny ahy io efa tambavy fisotroko. Ao fa tsy hamelona intsony anay e! Zany koa ve dia hampiady? Fona mama. Dia ahoana izany izao hanina? Ato izao jereo tsisy n'inon'inona vita. Vary tsy misy masaka, ny afo tsy mirehatra. Tena leo aho marina e! Miandry anah daholo ny zavatra rehetra rehetra izany. Foana mama. Nareo dia efa tsy misaina mihitsiny ka. Claude izany moa dia efa tsy hitako mihitsy. Koa ny nahataraiky ahy koa nge mbola nisy asa nataoko izay e. Asa inona koa fa lozana niloka tany fotsiny indray izao. Zay indray ianao le be fanakianana. Zara tsy nametrahanao vola. Humm, tsy mahavita tsony aho fa za koa reraka. Samia zany matory amzao. Za zany noana be ko no marary be ny ambavafoko. Ho taty kely anga reny io tavoahangy io a! Sotroiko io farany io aloha fa. Dia mbola zany foana ve? Raha hendry ianao tsy mandrehatra afo andrahoana vary ho hanina fa. Hita hoa. Ho taty hoa aloha io fa tsy mahavita zavatra aho raha tsy mihinana kely an'io. Aza misotro an'io intsony dada fa mamy io koa any. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. 104. Dada ô! An? Mila mankany am-pianarana hono Dada. Fa maninona any? Voantso ray aman-dreny za. Fa nga tsy mety raha neninareo no alefa any? Ka neny ara ve miasa ko? Eny e, fa mba hifandaminana ny asany sy mandeha mankany ko. Ko maninona moa radada e? Ahako tsy manam-potoana. Dia hiandry azy ve? Za zany tsy hianatra, tsy mahazo mankany am-pianarana hono raha tsy tonga any ny ray aman-dreniko. Fa misy inona? Humm. Dada. Humm. Aza mihodinkodina fa tonga dia teneno e! Nivoaka tany amin'ny WC aho dia nifoka sigara. Kay moa tratran'ilay ramose anay. Dia niakatra tany amin'ny birao. Hay, tsotra kely izany ko. Ianao ihany anie izany dia mahavita an'izany e, mifo lasa ianao mifona any amin'ilay ramose. Ka izy tsy mety fa hoe tsy maintsy ny ray aman-dreny hono no maka amiko. Ka teneno fotsiny hoe tsy afaka ny ray aman-dreninay fa sahirana e. Izy hoa niteny hoe tsy mahazo miverina aty raha tsy miaraka amin'ny ray aman-dreniko haninona any aho. Dia inona ny atao amin'izany eo? Aa! Za aloha tsy ho any e! Ndao moa dada a! Ndry koa nge tsy mba miafinafina ko aiza no tsy ho tratra? Mandreraka. Ka efa hoe efa tany amin'ny WC aho no nifokako dada koa. Tratrany ihany. Ary efa narahana maso mihitsy anie izany e! Ngambany, mety efa, moa ny mpiara-mianatra aminay koa anie misy mahafantatra e! Dia mety nisy nitoroko angambany dia farany dia efa arahan-dry zareo. Dia amin'ny manaraka tsy tokony hifoka intsony fa ato an-trano. Hitan'i Dada, matematika ange izay tamin'izay e, dia ohatran'ny nararirary be dodododo be ny lohako dia farany izay andeha hifoka kely aho aloha. Eny e, na hifoka ara dia maninona raha le amin'ny maraina vao mandeha mianatra iny no mifoka kely aty an-trano aloha fa tsy any intsony, mba tsy hampiakatra birao anao. Ka andao ary moa aloha amin'izao e. Aho ah, tsy afaka aho. Ianao ve tsy tenenina e? Tssy nareo koa rangaha. Dia hingitrika aho izany fa za tsy hiakatra any an! Halako be ilay saziana eo imason'ny ankizy rehetra eo. Ataovy ki ze mety a! Ho aiza ny telefaonina an'i ity e? Fa taiza no nazahoan-droky an'iny? Novidiako fotsiny izao ko ataon-dry inona e? Novidiako. Tsy azoko izany. Nahazo vola tany amin'i mama sa tany amin'i papa? Hii. Tany amin'i Gaby tiako. Ataovy sérieux. Marina e! Inona koa ny tany amin'i papa sy mama eo, inona koa nenazy? Nga manam-bola? Tena niaiky koa aho zay. Lafo vidy be nge kiko e! Fantako mihitsy e! Iny ve tsy mandeha any amin'ny deux millions cinq any farany tsy afaka? Mihoatra aza. Zay sy izy Sambatra mihitsy kindriko. Zay sy izy mihitsy mantsy mividy an'io. Niaraka tany amin'ny boutique mihitsy zay. Dia ndry zany no mifidy anazy eto avy an'ity? Za mihitsy ko. Tairo ity mba ampindramo anah Gaby a! Sss! Mitsalotsaly eo ndry. Ny ahy ilay haja kely ohatry ny adaboko any fa tsy mamely. Mitapitapy. Fa naninona ny tele haja kely? Tsisy bobo mihitsy ry kala. Saint Valentin ve dia carte postale nomeny ahy. Ataoko inona? Izany koa ve tsy miasa intsony amin'izao Mbola fotoana izao a? modin-dry bebe izany. Taraiky be. Taizan-drenibe angamba nendry. Tena tsy manana mihitsy ki kay na ny kely ary e. Zany Endrika ve? ivelany fotsiny. Za taraiky tamin'le paoziny hoe tena any le zavatra kay inona koa. Adaboko mangingina any iny. Zay mihitsy, aza miaritra trèfle amin'izay bandy tsisy saosy zany. Ka zany mihitsy ko. Fa hono akia. Sao akia Gaby mba manana rahalahy. Fa hoe lahatokana iny. Aiza koa Rehefa e. noteneniko an-dry izay e! Dia koa Tara chance manadino. koa ndry izany. Zanaka amim-panana iny. Eh sy akia tena lakalaka marina ny fiainana ko aiza mpirahavavy iray tampo zao ko ny ndray sendra ny anona moa ny ndray sendra ny taolana. F'efa miresaka ihany hoa tsika sy ndry e. Fa misy bandy vazaha zay ry ty miresaka amiko am facebook ao e. Izy an, fahitako anazy aloha izy sady miodikodina ihany nefa ohatran'ny hoe tia anah. Dia za koa mbola namilafila fa tsy haiko hoe ahoana mba eritreritry ndry zao raha ndry no eo amin'ny toerako. Koa inona no isalasalana an'izany ry tia? Efa haiko mihitsy. Zara raha mahazo vazaha ko ho Ka any izy an-dafy an, rehefa avy eo. ny olana fotsiny mbola tsy hitako izy. Toa mitsofoka amin'izany eo. Jerena clé maina. Koa raha misy vola ve e? Na koa mpamono olona tsy fantatro izany an! Zao ary e! Aza manao izay hihaonana fa ny vola fotsiny tangosina. F'izy ary ohatry ny efa mitaditady rendez-vous hafahafa izany ko. Dia miala party a! Sarotra be. Fa inona izany resakareo roa izany? Mba resaka mandany andro ireny ry mama. Henoko daholo izy teo a! Manala azy e! Mba hendrendre ihany re rankizy a! Ny olona amin'izao nge efa betsaka ny tsy azo antoka e! Marina izany. Hono a! Dia inona moa izany no ataonareo roa ireto? Toa sady tsy mianatra no tsy miasa. Venjivenjy eraky ny tanàna fotsiny. Inona moa ny atao eo fa dia sady mitady asa ihany ange izay ireny mandehandeha ireny e. Zay mihitsy ko. Tsy Jereo hitanay ve ary izay atao. Angaha fidiny ho anay koa. Zay koa nefa nandefa demande ihany fa mbola tsy nivaly hatramin'izao e. Demande hafa angamba ny hivaly. Dia manevateva olona fotsiny. Ah, elaela izy izany valy a. Zay indray aloha vao hita. Humm, salama daholo ve nareo? Tena salama tsara. Maresaka? Ah, ianao mihitsy izao no mitondra maresaka fa ny ato an-tanàna moa dia efa hitanao izao e. Dia hatramin'izao ve ry Claude dia mbola sakaizan'ity tavoahangy ity foana ianao? Hum? Ko nga hita fa tiany an tena vady be ry valy fa tsy afaka mitia e! Aza miteny an'izany rangahy ty a! Oka moa e! Ajanony fa zay dia mbola mampidina ihany ianao! Aleo mba hifandom-bera kely aloha fa vao sambany ve tsika no Tsy izy mihaona amin'iny dia a! Tena tsy izy na amin'iny dia mihitsy kely a! fotsiny aza e! Hum! Oka, Ao oka mba fa tsy. mandraisa kely aloha e! Tena tsy mety amiko marina e! Kely fotsiny anie! Tsy izy Zany aloha. sambany vao mba nihaonana ve rangahy androany valy dia. Sao valy aloha tezitra ary e. Aa ze filazanao aloha tsy haiko fa tena tsy mety amiko ty. Za ary te hiteny aminao hoe ajanony amizay io fa tsy milamina mihitsy ange fiainanareo. Firy taona aho zay no taty de ohatr'izao foana ny ahitako an'ity tokantranonareo ity. Nga za dia mandray an'ity matetika fa zay indray aho vao nandray an'ity taminareo farany taty e! Tss, aza mampiresaka ianao. Io zavatra io dia teneniko anao fa mamatotra io. Fa ianao mihitsy no mila mandray fanapahan-kevitra tonga dia manajanona an'ilay izy. Ary ny fiainanareo dia teneniko anao a, fa mitotongana mitotongana mitotongana. Tena marina izany e! Tamin'izaho taty izao a, jereo ange zava-misy ato anatin'ity tokantranonareo ity e! Teto izao nisy armoire iny, seza, izao rangahy ko jere, seza bory kely itony sisa no misy ato. Ko le seza ange ry valiny potehan'le ankizy e! Humm, henoko daholo ny zava-misy, amidinareo daholo ny fananana. Ah, teny erananay ato an-tokantrano no mivarotra an'ireo fa tsy za samirery ka. Miresaka amiko ange i Paty e! Aiza no Amidinao nihaonanareo? daholo, tssy, amidinao daholo ny fananana ato an-tokantranonareo, zany ve dia ho normal aminao? Ko za ange mba efa niteny azy kosa anie hoe amidy ity fa ho soloina e! Ka aiza izay solony eo ary izao? Aiza? Vao miandry kely an'le karama any fa mbola tsy nandray karama aho. Mba mandraisa andraikitra ianao ry Claude fa ianao ange ny raim-pianakaviana e! Ianao no tokony hijoro amin'izao tokantrano izao. Tena efa mandray andraikitra aho ry Valy a! Any amin'ny toaka ianao no mandray andraikitra. Jereo dia iny very iny be apetrao iny hoa. Ko hitanao fa. Andevozin'ilay izy mihitsy ianao. Zao fiainana zao koa nge mba mandalo ihany ry valy dia aleo mba mandraindray kely ihany aloha fa. Diso hevitra ianao raha izany ny ataonao. Mandalo ny fiainana dia ny toaka no ataonao sakaiza? Ko izay fandalovana izay mihitsy anie no mba hisotroana an'ilay izy e! Iza no mahalala ny ao afaran'izao? Ny zanakareo re no jereny ny hafarany. Ko maninona? Toaka izy mahafinaritra be ery mijery azy e! Tena mampalahelo mihitsy nareo, tsisy mandray andraikitra na ny lahy na ny vavy. Potika mihitsy le tokantranonareo, anarany sisa mba hoe mijoro le tokantrano. Aiza zao ny zanakareo aiza? Viravirain'izao olona retraretra izao. Miaraka aminy daholo ity olona retraretra ity. Ka mba manao ny fiainan'ny tanora izy ry valy a! Mampalahelo ahy mihitsy nareo ka. Koa inona ary no mba azo ataonao e? Mba mametraha kely ary aloha e! Ka za efa manoro hevitra anao ajanony aloha ny toaka, ajanony aloha ny toaka fa io no isan'ny fositra manimba an'izao tokantrano izao. Miankina aminao ihany ange e! Fanapahan-kevitrao ihany io. Sarotra be aloha ny ialana amin'ilay izy a! Hum, izany ary moa ny ataonao ko. Fa raha vonona ianao an, za koa nge afaka manampy anao e. Ka zay nandrasako zay ko! Inona le fanampiana avy any aminao? Izany kosa aloha tsy fanampiana ara-materialy fa fanovana toe-tsaina aloha ny voalohany indrindra. Mila miova amin'ny saina ianao fa ny saina ihany no mitondra ny zavatra rehetra rangahy ty a! Ko zay no nahatonga nitsofoka tamin'io zavatra io ny saiko. Zao no azoko tenenina angamba fa za koa handeha. Raha te ho tafavoaka amin'ny fiainana ianao an, dia mila manajanona an'ity zavatra ity aloha. Zay angambany aloha ny azoko tenenina ny androany dia amin'ny manaraka afaka miresaka ihany aho. Mampamangy any amin'ny ranabavy any. Aleo fa ezahana ary dia mba maninona aloha raha mba ametrahana kely ihany aloha fa tena tsisy mihitsy aty. Ka ny olana ange dia izao e, ametraka aho misy mihitsy aty amiko, raha ametraka aho dia toaka no vidianao. Aleo fa tena tsy hividanako toaka fa mba ataoko tahiry aty fotsiny e. Ty ary. Hum. Misy tsara izy io. Misaotra valy a. Manahoana Zoky e? Salama tsara. Manahoana ny asanao? Zao e, repos kely aloha. Humm. Mandreraka tokoa ilay asanareo an? Tena reraka, tena tsapako mihitsy. Ny tena tsara amin'io asa io tsy atao ela loatra. Raha za aloha no mijery an'ilay izy tsy tsy atao. Ny ela tiako tenenina hoe tsy atao an-taonany maro mandra-pahantitra izany dia ao foana fa mba manangonangona kely dia miala. Satria mafy loatra ilay izy. Inona moa izany no atao eo fa tsy io ihany ve mandrakizay e? Aza mieritreritra an'izany aloha fa raha sahala amiko dia aleo mitady zavatra tsaratsara kokoa e. Fa eo ihany izay fa ny tena nahatongavako an, dia ny amin'izy roa vavy zanaka roa ireto. Mba fantatrao ve ny zavatra ataon'izy roa ireny? Fa inona ny ataony? Oadray ry Patty. Zanakao ato tokantranonao ve dia tsy fantatrao ny fiainany? Eny e, tsy hoe tsy fantatro moa izany fa inona ary ny azoko atao eo ko? Tsy hitako ange izay fomba hitenenana azy e! Efa mba miteny ihany aho fa. Manongo tena mihitsy aho isaky ny mihaona amin-dry zareo. Ry zareo moa izany tsy tena hoe mihaona amiko mivantana fa za no mahita azy foana sy ny zavatra ataony. Hitanao misy sinoa patron anay izay an! Miaraka amin'ny Fara. Fara? Hum. Fara ve miaraka amin'izany sinoa izany? Tena henjana be na. Sipany moa izany. Ie, ka le sinoa nge olona efa manambady e! Dia izay mihitsy no tena tsy zakako mieritreritra azy, tena lasa sanatria ve izany, ohatry ny hoe misy sarina mpivaro-tena izany ao an-dohako ao hoe lasa mpivaro-tena ilay zanak'anabaviko. Tena tsy zakako mihitsy mieritreritra an'ilay izy. Dia izay no nahatonga tena nanapa-kevitra ho aty aminao satria miresaka amin'i Claude aho, ny azy mitoaka foana dia tsy hitako. Fa na za koa ary nge inona moa ny ataoko eo e? Na izany aza mba mandraisa andraikitra ihany re ry Paty a! Za nge hoa efa miteny an'zareo e! Efa mananatra aho fa efa zay ary le izy ko! Amin'io ny fitafiny io ianao? Tena mahamenatra, tena mahamenatra. Lalaovy lesona fotsiny ange ny zanakao e! Ka za nge amin'ilay miasa koa dia zay ngamba no tsy dia arahako an'izany moa. Efa mba nisy fotoana niteny ihany ve nefa ianao hoe aza manao an'izany fomba izany nareo? Efa mba miteny kely ihany aho fa tsy haiko hoe misy vokany any amin'zareo ve sa dia hoe. Ny hitako problème anao koa ohatran'ny tsy sahy tena miteny ianao e! Tsy haiko hoe le complexe hatramin'ny fahakely ve no nahatonga an'izany sa ahoana? Olana kely koa aloha ilay nampisarahana antsika e! Hitako mihitsy ilay tsy fetezan'ilay hoe taizan-drenibe ianao hatramin'ny fahakely. Dia izao aho lasa ohatran'ny tsy manana, tsy mipetraka intsony izany ilay hoe fahefana maha ray aman-dreny. Izany ange ny zava-misy amin'izao e! Mandefindefitra lava eny ianao dia tsy miteny dia ohatran'ny hoe ekena daholo izay ataon'ny ankizy, ekena izay ataon'ny vady. Tsy haiko aloha ry zoky fa dia efa efa miteny ange hoa za e. Miteny ianao fa tsy miteny amin'ny fahefanako. Ee, efa zao mihitsy ngamba ny anjarako. Aa, tsy marina izany. Tsy misy anjara izany fa miankina amin'ny fanapahan-kevitrao ihany. Mba ampiasao ny fahefana maha ray aman-dreny e! Aiza koa dia hevelanao an'izay tiany ihany ny ankizy, ny vady aloha no efa tsy fidiny ko ianao ve moa hahafehy lehilahy fa ny ankizy tokony mba ho fehezina ihany. Ko feheziko ahoana ary izy, izy ange efa mba lehibe ihany ireny e! Toa ohatran'ny ianao indray no momba azy raha izany ko. Dia afaka adidy aminareo fa tena mahaditra ange ilay zanakao e! Raha misy mahalala mihitsy hoe zanak'anabaviko raha tsy menatra tena menatra. Ka maninona moa raha mba ianao no miteny sendra dia mba ianao no henoniko. Asa, aleo fa ho andramako indray ary. Omenao fahefana aho izany hiteny azy a! Eny e, omeo Indraindray mantsy ny ankizy ange hoe fa ianao no inona ko no miteniteny ny fiainako, ny ray aman-dreniko ary tsy miteny, izany ange ny ataon'ny ankizy indraindray. Hum, dia efa izay anaovanao azy ihany fa efa niteny aho aloha dia tsy niheno izy ko. Eny ary. Tonton! Oay! Clara! Fa ho aiza ndry? Manahoana? Salama tsara? Fa tonton manao inona aty? Ka za nge ato no miasa e! Aiza koa e? Hum. Tena marina ve? Ie. Efa ela ve? Efa ela be zany tato. Za nge mahita ndry foana reny ndry le makato reny fa za fotsiny tsy miteny e! Aiza koa e? Hum. Fantatro daholo ny zavatra ataon-dry. Dia ndry io izao ho aiza? Hum. Misy olona tedaviko. Clara. Fantatro ange e. Tady antsongo indray izao io. Fa misy olana angaha e? Raha mba fantatry ndry fa sinoa efa manambady ange iny e! Dia ndry lalaoviny fotsiny. Mba hajao ny tenanao ry Clara a! Manambany ny maha malagasy antsika ange izany e! Zarako mihitsy ary ny one eto androany hanitsiako an'izany zavatra izany, tena tsy mety izany. Fantatro ange masaka ao an-tsain-dry fa volan'ilay sinoa iny fotsiny e! Nefa ianao dia viravirainy ny maha olombelona anao, tsy, ianao ange tsisy valeur ny aminy e! Mba fantatrao ve izany? Izany ny toe-tsain'ny ankizy amin'izao, vola, vola, izay ahazoana vola. Humm. Ohatran'ny nandreraka indray ny nihaona taminao raha Ka tsy izany. maintsy miteny aho fa zanak'anabaviko ianao. Tsy mety izany zavatra izany fa aza manao an'izany. Izany ry tonton efa olon-dehibe fa tsy zazakely akory ka tsy hahalala ny ataoko e. Olon-dehibe ianao fa tsy mety ny ataonao dia tsy maintsy miteny izahay ary izay nahita masoandro talohanao. Fa tokony tsy hidiranao mihitsy ny fiainako fa anah manokana izany ohatran'ny tsy hidirako amin'ny fiainanao ihany. Efa niresaka tamin'ny mamanao aho dia nomeny fahefana aho tsy maintsy hiditra hanitsy sy hananatra anao. Nomeny fahefana. Ka izany no izy ko. Ny ahy zareo ray aman-dreniko ireo tsy miteny ahy fa manaiky an'izay zavatra Ka ataoko. ny tsy fanekenareo azy no mahatonga azy tsy te hiteny intsony. Tsy mihaino ny anatry ny ray aman-dreny nareo. Tsy mety izao ataonao izao ry Clara a! Raha Simba ny za ho avinao. mitabataba moa fa mijerijery daholo ne ny olona e! Eny e! Henoy ary izany teniko izany. Tsy mety ny ataonao fa simba ny ho avinao. Manajà ny fahatanoranao. Izao fiainako efa milamina be izao ve ny ataon'i tonton hoe simba? Taiza aho mbola nanana fiainana ohatr'izao raha tsy tato? Miaraka amin'ny vadin'olona, mety ve izany aminao? Milamina ny sainao? Ka ilay tompom-bady no adalako. Aa! Mananatra anao aho ajanony hoa! Mazava izay teniko izay. Tsy haiko aloha e, efa tongotra mby an-dakana ny ahy. Hitondra anao mankaiza ny vola azonao amin'ny zavatra tsy tsy madio ohatr'izany e? Izao ko, mitondra ny fahasambarana ko mitondra mankaiza Mba ahoana? eritrereto fa mandalo ange izao fiainana izao e! Mizotra any amin'ny fahaverezana ianao, tena teneniko anao izany. Izao ny atao hoe mijangajanga. Eii. Mazava? Amin'izao vanim-potoana izao ve dia mbola hisy an'izany ihany? Fiainana taloha rangaha izany tamin'ny faha-taolo. Izao efa samy miaina amin'ny malalaka ny olona rehetra rehetra. Rehefa madio ny saina dia ampy izay. Sokafy ny sainao an! Fa zavatra tena maloto izao fiainana izao, izao ny atao hoe fiainana maloto. Mazava? Samy manao ny malotony io ko. Ary mandehana ianao mandeha, tsy ilaiko mihaokona amin'iny lehilahy iny. Aa ka tsy maintsy mihaona izay androany fa misy resaka vola lamina. Tena mafy loha nge ianao izany e. Adala ve nandeha aty alavitra be aty. Mandehana hoa ianao mandeha. Fa ao izy sa tsy ao aloha e? Tsy fantatro. Ary amin'izay ity paozinao tsy tena tsy mahalala menatra. Maninona izao e? Maninona izao ny atao fohy kely ohatr'izao ity akanjo ity? Izao ny lamaodiko. Hita mihitsy nareo efa zokiolona. Dia tsy mba mihaino izay anatry ny ray aman-dreny mihitsy izany e? An? Ka samy manao izay mahatafita ny fiainany anie hono izao e! Anadahin'ny reninao aho no miteny anao. Tsy mihaino ahy izany ianao? Mbola manana fahefana aminao ange za e! Ee. Inona no idiranao amin'izany? Lasa ianao mandeha! Lasa ianao mandeha Za rangahy tsy handeha! Etsoko vonjeo eo a! Manadahan-dreny anareo aho manko. Akia fa naninona ity ndry? Toa misarita-bolo be ohatran'ireny inona ireny. Ataoko tratra. Tratran'iza? Dofotra ny sambo ry tia. Hum. Azoko tsara. Degany be kay ny vadin'i Chong. Zany? Danger. Danger Jereko de amin'ny mort paoziny. mihitsy. Loloha ahy me keliko. Inona mbola mampime amin'izany? Jereko Olona amin'ny ary saika paozin-dry. maty. Ka le tonton iny ki be resaka be tany a. Izy kay Tonton no iza? Fa te anadahin-dreninareo k'iza ndray? Tonton Julien ve? Ie, iza ndray? Hum. Saika matin'le rafotsy aho ozy ndry izy efa antitrantitra fa danz zany. Fa tany an-tranony ve ndry e? Sa taiza no fankahitanareo? Ka zao ny fandehany, fanao rendez-vous zay strong tany an-tranon zareo. Kay tonga tapoko madama, Andriamanitra ô! Manao kung fu ngambany iny? Tsy haiko na efa ceinture inona tsy fantako intsony. Tena manao iny e, tena marina e! Saika maty aho raha tsy nahay nitsoaka. Ny vam zao taraiky any BM. Nga iny azo tsony? Eh, voa mafy izany ndry. Tsara mivaky loha amin'izany ary kala, rehefa tsy mety ve ny eny Behoririka tsy ho eny Tsaralalàna indray. Inona no tian-dry ho tenenina amin'izany? Miala sinoa dia miditra karanako. Ty koa toa taraiky be tsy. Raha izao moa ndry no tsy hamelana izay vehivavy izay dia ahoana? Nga hita ny misy ahy. Ko raha arahany hatramin'ny farany? Aleo dia hifanaraka eo izany ko. Hum, raha arahany e ndry. Arahako hatramin'ny farany koa rehefa izay no tadiavina. Le Chong koa maivan-doha be kay. Vao tonga ny vadiny dia nalemy ohatrin'ny anana. Angaha? Tena marina e! Modiany fanina indray aho. Iny koa aloha mbola aza azoko fa dia ataoko mahita. Matahotra an'ilay vehivavy izy ko inona? Nefa ry ty nisy vola be saika omeny ahy teo zao zao votsotra any aby. Kely an-tanana ty nanaraka. Ohatrinona? Tsy haiko fa ohatran'ny vola be mihitsy a! Sachet be mihitsy no nisy an'ilay izy teo fa hitan'ny masoko ange izany e! Izy izany teo am-panolorana azy dia tonga ilay vehivavy? Vao namoaka mihitsy! Izany no tena hoe ratsin-jilaka hoa! Eh! Raharaha izany. Fa tsy maintsy ataoko aloha izay hahazoana an'iny farany e! Vola efa hitan'ny masoko izao ve dia. Tandremo ihany aloha ny aina na izany aza ka! Izany efa lazain-dry fa kung fu izany. Eii! Raha kung fu izy za koa karate e! Hitanareo moa rankizy fa maty iny izao dadanareo. Efa niaraha-nahalala fa matin'ny toaka. Dia nareo roa vavy koa ho fatin'ny ditra raha ohatra hoe mbola tsy hiova ihany hatramin'izao. Aza dia manozona moa ry mama. Efa miha-lehibe ange nareo dia mba tongava saina amin'izay e. Fiainana mandalo. Sao dia mba tokony efa hieritreritra ny ho avy amin'izay. Izay maha mandalo azy izay mihitsy ny hanararaotana azy ko. Dia mbola izany ihany ve ry farany avalinao? Sady zao ary zany zao vao maika tsisy mpamelona ko. Zay nge le olana e. Diniho tsara ihany aloha ilay fiainana fa mandalo hoa e, araka izay voalazako teo izay. Nareo roa ohatran'ny tsisy fiovana mihitsiny. Dia manaraka izany ity sigaranareo ity. Ajanony amin'izay io. Fahasalamanareo efa hitako tena hafahafa an. Tena mankarary andoha be anie ry mama raha vao tsy mandray kely e. Izy izany efa ahena an, fa ilay hoe ajanona tanteraka kosa aloha ohatran'ny tsy hilasako. Clara a! Nareo ange tsy ohatran'ilay tanora kely taloha intsony e! Tsy ilay hoe mbola matanjaka be izay na alany sigara firy ary ao anatin'ny indray andro. Ka ilay izy tsy azon'i mama. Ity izany aho efa tsy ditra intsony. Fa efa zavatra tsy maintsy atao, efa tediavin'ny vatana ilay izy dia tsy mety, ohatran'ny sakafo sy ny rano sotroina isan'andro io. Tena vao mainka ary maharary raha vao mijanona amin'io angamba tonga dia maty. Raha an'iza loatra ary no mikoriana ao anatin'ireto zaza ireto? Marina mafy e! Hafa kely e! Nareo ange izao efa antitra e! Nareo ve izao tsy efa ho 40 taona? Ny olona ohatranareo izao efa manan-jafikely, Efa nenareo latsaka aiza, roa. vady ara tsisy. Ny olona izany ko aiza ny anenjehana ny olona izany? Aleo hilamina. Ohatran'ny tonga saina amin'izany tenin'i mama izany tokoa ary Clara a! Tsika any izao sady tsy vadiny, tsy zanaka, tsy vola. Efa miha-lehibe rahateo. Tsy dia haninona? Dia hanao inona izany? Sao dia tokony hieritreritra? Ka inona ilay eritreretina e? Izay ange no tiako hanontaniana e! Izay no fandinihanako. Ka mbola tsisy aloha, tsisy ininona ao an-dohako ao. Rehefa misy tonga avy eo an'eritreritro io hanontany an-dry indray aho fa tsy tonga dia aposako. Manambadia amin'izay rankizy a! Marina. Tsisy mpakako. Ka nenareo tsy inona ny fahatanorana Boka be efa fa lasa simba ny any. sasany. Efa simba ny fahatanoranareo, tao anatin'ny fahatanoranareo Fa mihitsy hono nareo aloha no ry nanao mama, ditra. tsy hoe izao ve vao tanora? Tena misasaka any izao ny taona a! Ao anatin'ny fahatanorana mihitsy izao. Tsy haiko aloha fa diniho tsara ihany e! Eny izy, rehefa misy maka ve moa tsy handeha? Mbola tsisy aloha hatreto. Ny olana mantsy a! Malaza mahafantatra ny fiainanareo daholo ny olona rehetra. Tsisy izay tsy nahalala ny fitondran-tena ratsinareo nge e! Dia izay ilay tena ratsy be izay. Tsisy sahy hiditra aminareo izany eo. Tss! Le hoe tsisy sahy indray aloha tena laviko izay fa tamin'ny ry ataoko ilay Rivo le nananona ny fara dia tsy hanety izy. Lazainy hoe tsy manam-bola hoe. Any ange kafara. Hitako. Nefa ilay Rivo tamin'iny tena tia be azy tsy hanisy ohatr'izany, izao votsotra, lasan'olona, mihanahana ohatran'ny gana. Aza manozona moa ry mama. Tsy manozona aho fa tena miteny ny marina. Fa na ilay firesakareo ary ohatran'ny ankizy mbola tsy vory saina tsara izany. Mba hendry amin'izay. Taminareo vao 16 taona no efa niteny aho hoe mba hendry amin'izay. Izao nareo ity efa hananika ny faha-efapolo taona dia mbola miteny ihany aho hoe mba hendry amin'izay. Mampaezaka e. Vonjeo izay ry dadatoa a! Hatramin'ny nahafaty an'i mama telo volana izay ny hofantrano tsy voaloa. Roasin'ny tompon-trano izay. Fona anay ry dadatoa a! Mba aleo izay hipetraka aty aminao. Hum! Tsy hitako izay ho tenenina amin'izany rankizy. Zay ary zao tamin'ny alina efa natory tany an-tsena dia kay ilay izy mangatsiaka be dia hoe aleo any amin'i dadatoa. Efa saika tsy hiteny aty ihany anefa tena resy anie dadatoa, marina e. Hum, dia ahoana koa ny manaraka? Ny entana rehetra tao an-trano aza anefa namidinay daholo hoe hinanana sakafo fa ny hofan-trano dia tena tsy hitanay mihitsy izay hanaovana azy. Izay ary latsalatsain'ny olona ny taona ireto entana kely ireto hoe tanora maninona fiary moa ahoana tsara moa ilay niteny? Ratsy fiary. Ie. Izany no anaovan'ny olona anay eny an-tanànanay eny dia menatra anay dia farany anay nankaty. Humm. Izay ve sa mbola misy ho tenenina? Tsisy intsony. Fantatrareo tsara izany izao ny vokatry ny zavatra niainanareo hatramin'izay rankizy. Sa ve mbola tsy mahatsapa ny tsy fetezan'ny fiainanareo foana nareo? Tena fantatray amin'izay dadatoa a! Tena rehefa maty mama a! Izay vao tena tsy te hiteny betsaka e! Tena nanenenana. Izay nifonana aminao satria ny ray aman-dreninay tsy eo intsony hifonanay. Ny problème nareo mantsy dia nareo le tao anatin'ny fahatanorana tao anatin'ny fahatsaran-tarehy ireny ka neritreretinareo fa hiaina ohatr'izany foana nareo mandrakizay. Zao zao nareo roa jereo efa miketrona ange nareo roa e! Aiza koa moa dadatoa? Marina izany e! Tsisy. Tsy hieritreritra anareo mbola tanora mihitsy amin'izao. Ary za tena matahotra anareo tsy hahazo vady intsony. Tena marina. Le resa-bady aloha dadatoa tsy olana mihitsy iny na mahazo na tsy mahazo a! Fa ny hanina hohanina ry ty manahirana. Humm. Le fiainana ho avy zany afaka harenina ihany fa saingy tara loatra. Tara. Fa Dia ahoana juste dadatoa? juste hoe ny hohaninareo hivelomanareo mandra-pahafatinareo fotsiny sisa. Tsisy avenir ho anareo roa intsony. Za zao na hanome asa anareo aza mbola hahavita hiasa ve nareo amin'izao état anareo zao? Tena mahavita mihitsy ka! Fa inona le asa? Mahakely finoana izany. Raha zao fijeriko anareo roa zao tsy tsy hahavita asa izany intsony nareo. Nefa koa ny hipetraka fotsiny amin'izao sarotra be nge e! Hihinan-kanina fotsiny olona nareo mbola matanjaka. Fa ny toe-tsainareo mihitsy izany no tena simba e! Simba hatramin'ny ela Tsy mahalala afa-tsy vola dia ny hahazoana lehilahy, zay foana. Tsy nieritreritra ny ho avy mihitsy nareo. Zao zao potika ny avenir nareo, tsisy zavatra azoko atao tsony. Tsy hita, za aloha tena tsy hitako hoe inona ny hanarenana ny fiainanareo roa. Ok re dadatoa a. Marina izany e. Tena mifona marina e. Nanenenana Tena dia vita. simba tanteraka ny fiainanareo zao. Zay ny problème nareo zay, nareo nieritreritra ho tanora foana. Dia ho tsara tarehy eo foana. Ny olananay koa anie ry dadatoa a! Dadanay sy mamanay tamin'ny taizanay tsy mba masiaka ohatran'ireny ray aman-drenin'olona ireny dia faran'izay lasa nanao hadalana. Izay ange no tena olana e! Raha mba voafehy hatramin'ny voalohany izay mety tsy mivaralila ihany. Dadanay koa raha moa no nampianatra anay ny fahazaran-dratsy isan-karazany ka. Eny e, marina mihitsy izany, izany rehetra rehetra izany nifangaroharo tao daholo. Fa ny hany azoko atao an, ity ny torohevitra farany atoroko anareo roa, rehefa tsisy azo hanarenana azy ihany ny fiainana ara-nofo dia banjino amin'izay ny ho avin'ny fanahinareo. Hoe ahoana izany? Mandalo ange fiainana eto an-tany e! Zao zao an, araka ny teneniko teo, zaza nareo dia nihatanora. Dia nareo nieritreritra ho tanora foana nefa zao zao nareo efa lehibe. Ary atsy ho atsy, tsy maintsy ho faty nareo na tiana na tsy tiana, zany ny lalan'ny olombelona rehetra. Ka raha ho faty dia ho aiza? Sy ny ahy aloha aleoko maty aza raha ohatr'izao ny fiainako e. Dia ho aiza ianao raha ho faty? Hum, nga vitan'ny hoe maty fotsiny dia samy vita? Mbola mitohy nge fiainana any ankoatra e! Dia hoe ahoana izany ilay tena tian'i dadatoa Ny tiako hatongavana? hatongavana dia hoe mibebaha amin'ny fahotanareo dia manolora tena ho an'Andriamanitra. Izay ny fanomanana ny fiainana ara-panahy rehefa tsy ho tsy ho tafavoaka intsony ihany ny ara-nofo. Mazava? Fa naninona izany dadatoa no izao vao miresaka an'izany aminay e? Efa tara loatra. Aa! Za efa niezaka nanipitsipy resaka taminareo foana. Nga adinonao za reny le mananatra anao reny? Toko za angaha ninoanao teny mihitsy? Nitsiratsirainao aho za? Dia navelako nandeha, navelako nandeha tamin'ny fiainanareo nareo. Zao nareo vao tonga saina dia zay aho vao mampiditra an'izany zavatra izany. Mba raiso ary moa izay dadatoa a! Handray anareo aho fa apetrako tsara izay fitsipika izay. Ary za koa aloha tsy maintsy hiresaka amin'ny vady aman-janako a! Za olona manana tokantrano. Raha Dia manaiky raha tsy handray izy. mety zareo dia ho aiza izay? Eny e, za hiezaka handresy lahatra fa apetrako fotsiny izay e, mila manolo-tena ho an'Andriamanitra nareo mibanjina ny fiainana ho avy amin'izay. Misaotra betsaka dadatoa a! Misy eritreretina. Aza atao hoe misy ho eritreretina fa tena hanapa-kevitra hoe. Efa vonona hiova izay e! Rovi-damba ririnina. Tantara nolalaovin'i Simonette, Sahondra, Eva, Iaina, Solofo ary Ludger.